Za moa zany hitanareo hoe any à Paris mandeha anniversaire, tatia Irlande mandeha invité ny olona foana, invité ny olona foana Kotolahy Maitsoambo, satria am'le maha star ana am'izao fotoana zany de be dia be ny olona ina moa zany mitady ny présence ko amina fety, ohatra hoe confirmation, anniversaire, misy manao surprise zany ny chérie-ny hoe tonga tampoka anatin'le fety Kotolahy Maitsoambo, mety cadeau d'anniversaire mihitsy le izy. Ka manomboka amin'ny herinandro ambony iny de ho an'izay tia anandrana tianao de avoakako ny liste ny tarif zany, ny tarif le manafatra ny Koto zany e, manafatra ny Koto hoe anaovana surprise amina fety na ohatry zany e. Ka mbola vao andamina an'iza zany fa manao tombatombana fotsiny aho zany, ohatrany hoe raha tianao selfie amin'ny Kotolahy Maitsoambo zany nareo de 10 euros, 10 euros manao selfie, satria le izy mandany fotoana be le selfie, satria mandeha etsy de kotokoto de anao le ino moa zany, manao selfie. De raha ohatra za zany mba mamonjy soirée, mamonjy bal, de tsy iainako mihitsy fa selfie, selfie foana. Fa ny ampisy amizay nanontany sasany hoe i Facebook io ve azahoanao vola zao sy zao, ny YouTube? Za tsy naka volana publicité mihitsy aho, be dia be ny proposition fa neritreretiko zany hoe rehefa lasa star ohatry zao aho zany, fa lasa star ohatry zao aho, de be dia be ny olona miady ahy zany, mifandrirotra zany, na ny sipa zany rehetra mifandrirotra. De araka teniko teo, selfie zany 10 euros, 10 euros selfie. De raha ohatra hoe mila anahy any amin'ny fety privé zany, ohatra hoe anniversaire na confirmation de tsy maka betsaka aho zany e, eo amin'ny 500 euros io fotsiny ny alaiko, 500 euros zany alaiko manao représentation, ohatrany hoe ambassadeur zany hoe alohan'ny zareo ny ino moa zany, alohan'ny nareo le billet d'avion na transport. Ohatra reo za zao alohan'ny olona ny billet d'avion ko. Sy ny transport rehetrarehetra, de avy eo mametraka 500 euros fotsiny nareo de fa ça va, fa milay be le fety hoe tonga eo Kotolahy Maitsoambo faly daholo ny invité anareo surprise be hitahitanareo ihany am'ireny vidéo avoahako reny, fa tena afa-po nareo zany e rehefa tonga eo. Le présence an'le bandy star fotsiny zany de fa mampiova zavatra be. Ohatr'izany koa misy ny sipa te hanindry ny kôfboainy izy, ohatra hoe mety misaraka zareo na miady na ohatr'izany de be dia be ny sipa mila bandy beau gosse bandy beau gosse star ohatra anazy zao, bandy star zay ny hanindriana an'le kôfboay le sipany zany e. De amin'iny fotoana iny zany hoe fanampiana an'le sipa de tsy de mankafy vola be zany aho, fa ohatrany hoe 300 euros fotsiny alohan'le sipa, de tonga de miaraka misakambina aminy aho zany ohatrany hoe manao bisou kely aminy zany, mifampitantatantana kely amizay hitan'le bandy fa raha vao mahita an'izay le bandy tonga de maty lolo, tena mitady an'le sipa rehefa avy eo, fa tena hoe nazaka bandy beau gosse sady star le sipa. Ka tsy mahafaty antoka anareo sipa, satria resaka 300 euros de azonareo ihany le vadinareo le very teo na sipanareo taloha reny zany azonareo. Mandoa 300 euros fotsiny nareo amin'ny Kotolahy Maitsoambo de manao scénario tsika hoe mody hoe boire un verre, aller au ciné, au resto zany de atao am'le akaikikaiky le hitan'le bandy, am'le inona moa zany, ohatra hoe toeram-piasan'le bandy na fandalova'le bandy, de na tsy mifanorokoroka ara zany, fa ohatra hoe hitany fotsiny hoe ha, tô nazaka star le sipa ozy izy. Tena hoe sipa mahery ihany zany matoa mazaka ny Koto zany e. De mikorapaka le bandy avy eo. Zay le tanjona amin'izy. De be dia be koa sipa mi-proposer amiko hoe ohatrinona ny matory amin'i Koto. De za zany moa zany efa teneniko hoe za tsy manao an'izany aho zany e. Za tsy mampirevy zany tsy manao an'izany. Fa sady zay koa aloha izy sarotra be satria raha ametraka tarif aho zany hoe ohatr'izao ny passage na hoe ohatr'izao ny matory any an, sarotra be satria io zany io par cas zany e, étudier-ko par cas zany le prix fa tsy afaka mametraka prix hoe zao ny miaraka amin'ny Koto na ohatr'izao. Arakarak'le hatsaran'le sipa. Raha ohatra manja le sipa, tena manja be le sipa de mety mora be ny inona moa zany maka miaraka matory amiko a, hoe ambany be ny tarif tsy haiko tsy mampaninona, ah allez 30, 50 euros de avy eo arakaraky le sipa miharatsy miharatsy de miakatra foana io tarif io, miakatra foana io tarif io zany arakaraky le haratsin'le sipa e, ein de dinihinareo am'zany zany hoe afaka manao demande de devis nareo, nareo sipa hoe ty ny sariko a, de antaninareo ohatrinona ny miaraka matory amin'ny Koto. Alefanareo le sary de za zany mandinika, efa misy efa scanner fotsiny le sary de efa misy prix mivoaka automatique zany e, efa misy application zay no namboariko de anatin'le izy ao zay. Fa indraindray zany misy sipa tena hoe miharatsy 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 de any amin'ny tena le nofa be, nofa be a, de mety tsy takatra, mety tafakatra any amin'ny 100 000 euros zany le matory amiko, de tsy ça vaut pas le coup zany e, hoe c'est mieux qu'elle s'abstienne parce que ça vaut pas le coup. An, fa raha ohatra hoe ny sipa tsaratsara de afaka mi-tenter hoe mety mahazo prix tsara izy, hoe tsy de lafolafo, raha manja izy de tsy mampaninona ahy mihitsy hoe manamboatra ny prix zany e, fa ohatra hoe tena nofa be kosa le sipa de tena tsy mason-karenako akory, tena tsy mason-karenako akory. Zay le izy ry zareo a, efa akaiky ny inona moa zany embarquement ato, za koa moa tsy de manam-potoana firy satria de aéroport aéroport hôtely aho zany rehefa week-end ohatr'izao e, rehefa week-end ohatr'izao aho de mandeha satria inviter-n'ny olona foana, Koto a zao Koto ein, ka star star zany am'le za le star de tena tsisy ipetrahana mihitsy rehefa week-end fa hitanareo fa mandeha foana. Dia hametraka inona moa zany tarif zany amin'ny Facebook ao an, amin'ny andro ambony dia jerenareo hoe raha hamonjy confirmation n'olona mila présence an'i Koto an dia mety ohatrinona ilay izy, raha ohatra hoe hanao surprise anniversaire dia ohatrinona ilay izy, raha ohatra hoe te hanindry ny sipanareo sy ny bandinareo nareo hoe miaraka amin'ny bandy boss sady star dia ohatrinona ilay izy, mivoaka eo daholo, raha ohatra hoe hanao passage amiko na hoe hatory amiko an dia ho hitanareo ao daholo. Fa iny zany ampiaingo teo iny a étudier-na par cas iny zany e, alefanareo ny sarinareo vao afaka manome devis aho zany.